anterina ny fiarabana izay efa natolotry ny mpanompon'Andriamanitra tery am-panombohana. Faly ravaly, ravo ravo, velom-pisaorana n'Andriamanitra tafahoana eto amin'ity fandaharam-potoana mahafinaritra ity. Tsy mananinninona ho zaraina aminareo aho afa-tsy ny hoe tianao Jesosy, tianao Andriamanitra. Mivavaka aho ho fotoana ray hifanenanao amin'ny tompony ety hariva ity. Mba ho fantatrao izy amin'ny maha izy azy, tsy arak'izay famaritana mety namaritanao azy hatramin'izay, fa araka ny maha-Andriamanitra azy. Alleluia. Dia mandeha dia nisy ity mpampianatra solfa anankiray, badalela izy io. Fantatsika ny olona badalela, ny R dia mivadika OL. Ka rehefa nampianatra ireo noty izy, dia izay naveriny no nataony mpianatra. Soratany teo amin'ny solaitra be ireo noty do, re, mi, fa, so, la. Dia ny ampy si. No tononon'ilay izy, dia izay notononony ihany naverin'ilay mpianatra. Do, do. Ye, dia naverin'ny mpianatra koa hoe ye. Sanganena izy. Farany be natondron'ilay teo amin'ny solaitra be, dia inona sainy novakian'ny mpianatra. Fari-peo be aho somary reraka aho fa matoky aho. Mbola tsara feo daholo nareo rehetrarehetra. Meo an' Jesosy ny voninahitra. Tiako hitera azy amin'ny fonao rehetra ianao dia anao aleloia mafy be mihitsy. Aleloia. Raha ny tokony izy dia tsy tokony toriteny eto aho, kanefa noho ny fandaminana ary noho ny fangatahany mpanompon'Andriamanitra ray aman-dreny ny Bongolava, Pastoral Frederika, dia raisiko ampanetretena ary ny minitra izay hitsanganako eto dia hanomezako voninahitra ho an'i Jesosy zany. Tsy amaky andinin-tsoratra masina lava betsika, fa ampahany kely fotsiny, ampahany andinin-tsoratra masina. Josoa 4:20, ny tapany faharoa amin'ny andininy 15. Vakiko amin'ny anaran'ny Tompo izay voasoratra ato amin'ny tenin'Andriamanitra. Fidionareo anio izay ho tompoinareo. Atsantsika eo. Fidionareo anio. Zany hoe mampisafidy, manome safidy, mitarika ho amin'ny safidy ny tenin'Andriamanitra. Tsy misy Andriamanitra manery
tamandidy hoe tsy maintsy zao ianao, tsy maintsy zao aho, tsy maintsy zao tsika zanak'olombelona, fa izy dia Andriamanitra manome safidy. Za zany a malalaka amin'ny safidiko. Ianao zay miaino akoho a, tsika rehetra zay tonga eto a, afaka manana safidy malalaka. Saika isan'andro mandrakariva dia mametraka safidy Andriamanitra. Ary amin'ity sabotsy hariva ity, mamela iteny aminao a, fa tonga eto itsika anao safidy mba ahafahantsika miditra malalaka ao anatin'izany fifidianana zany safidy izany, dia hoazavaina tsotsotra amin'ny fomba zay tena mora azahoana ho azy. Ireo safidy tsy maintsy ho raisina. Tsika malala ny atao hoe fifidianana filoham-pirenena, fifidianana solombavam-bahoaka, fifidianana ben'ny tanàna, fifidianana diakona ao am-piangonana, fifidianana eo amin'ny sehatra zay azo anaovana, ary tsy maintsy anatanterahana izany atao hoe fifidianana izany. Misy kandida isafidianana, fa ny amin'ity hariva ity kandida anankiroa ihany no tsy maintsy isafidianana. Ary zao ny marimarina kokoa, tsy maintsy nyray amin'ireo kandida anankiroa ireo no isafidianako, no isafidiananao, no isafidianantsika rehetra. Tsy misy vato fotsy, tsy misy vato maty, tsy misy afaka hiteny hoe tsy manan-kevitra, fa tsy maintsy mametraka ny safidiny. Dia mandeha Jesosy dia niteny, na ny bokin'ny Matteo na ny bokin'ny Luka, tsy misy olona mahay manompo tompo roa, fa ny ray tsy maintsy ho tiany, ny ray tsy maintsy ho halany. Dia mandeha teo amin'ny tendrombohitra atao hoe Karmela, ilay mpaminany lehibe antsoina hoe Eli dia niteny tamin'ny olona tamin'izany fotoana izany, mpanjaka voalohany 7:20, ny 9:20, 2:20, tamin'ny tenenany hoe Rabala, zay sampy malaza tamin'izany fotoana izany, no Andriamanitra manara azy, fidio izy, tompo izy, arao izy. Fa raha tsy zay kosa fa Jehovah no Andriamanitra, dia manara azy ary fidio izy, ka izy noka ho Andriamanitrareo, ho arahanareo. Dia mandeha Mosesy dia niteny tamin'ny zanak'Israely, Toriteny 3:30, 9:7, tamin'ny tenenany hoe efa napetraka teo anatrehanareo ny fiainana, ny fahafatesana, fa zao fidio ny fiainana mba ho velona ianao. Noho izany ianoy ange azafady indrindra, mangataka minitra vitsivitsy aminao aho. Voalohany, safidy zay tsy maintsy isafidianan'ny olona. Dia misy le kandida anankiray atao hoe devoly, Satana. Manana anarana be dia be izy, ary manana ny maha izy azy. Ny programanasany angamba no andeha ho lazaiko anao.
Ny devoly izy dia tsy tonga raha tsy anrava, angalatra, amono, andringana. Mpitondra fahafatesana, mpitondra retim-po, mpitondra fahatsopana tenana, mpitondra sy mpamafy alahelo. Izy ny fototry ny olana, izy ny loharano ny aretina, izy no fototry ny fahavoazana rehetrarehetra zay mety mahazo ny olona ary mety ho tonga eo amin'ny olona, mety anjon'ny olona ary mampalahelo ny miteny fangamba izay mampitondra faisana ny tokantranonao, ny fiainanao, ny fanambadianao ary ny ankonanao sy ny hoavinao ray manontolo mihitsy. Ny devoly dia manana programa tatak'izao. Taominy ao amin'ny fahotana ilay olona rehefa tafiditra fatorany, kedzainy, andevoziny ary tsy afaka ho intsony mihitsy. Mandra-pahatongany eo amin'ny fotoana andraisany fanapahan-kevitra, anao safidy tsara tahaka ny amin'izao anio izao. Dia kedzainy mpangalabadin'olona dia tsy afaka ho tsony, mpinaparaky, mpisotro toka, misy tahalo azy. Tsy dia hoe lovainy tamin'ny raibeny na ny razambeny, tsia fa ilay devoly iray amin'ireo kandida tsy maintsy isafidianana no tafiditra tao. Ary rehefa tonga tao izy, toy ny baiboly, Jona voalohany toko 7, 9, tapany voalohany, zay rehetra manota dia avy amin'ny devoly. Hoy Jesosy eo amin'ny filazantsarany Jona toko 9, ianareo avy amin'ny devoly rainareo ka zay tiany rainareo atao dia izany no ataonareo. Izy dia mpamono olona hatramin'ny voalohany dia mamono olona koa ianareo. Ary ny loza dia ity, fantany tsara mihitsy fa rehefa tafiditra amin'ny fahotana ny olona, voafatotra amin'ny fahotana amin'ny fotoana hafatesany, dia farany amin'ny fahaverezana mandrakizay any amin'ilay atao afo be, motro be, elo mirehitra-afo. Izy fotoamany iny, fikotroany izy, ny afony tsy ho faty, ny kankany tsy azo vonoina. Mampalahelo zany. Fa ny programa anatsany devoly zay fanilesahako teo, hitondra olana, mpapiditra problema, tsy ahoana eo fiainanao milamina tsara iny dia lasa voantso ianao, misy convocation tonga, ndrisy mefarany amponja any an-trano maizina, gaga amin'ny mpenakavy, fananinina, fanisinina, nandalo teo ny devoly. Lay kandida lozan-tany dia nitondra napiditra olana isan-karazany. Dia misy ataony bokany trosa, misy ataony tena tsy mety tafavoaka amin'ny fiainana, zay rehetra atao mandamoka, sambo-bola amin'ny banky tsy voaverina, lafo ny tanimbary, lafo ny lova, lafo ny trano, olana, tena problema, satria zay ny programa nasany devoly. Ny devoly ve tonga izy ampitomany, ampitondra faisana, ampisotro anao ny mangidy, tsy telina, tonga izy mba amafy zavatozy eo amin'ny fiainanao ary hitondra karazana olana, aretina, zavatozy isan-karazany. Ratsy zany. Mety isy teny manao hoe sao dia mba misy postera azo aseho hoe manahoana tsara zany kandida resahanao zany. Mivavaka mba tsy fanenanao aminy, iangany aka tsy ahita ny endriny akory anao, satria ratsy, loza indrindra ary tena 'tena, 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 '
andeha ho apetrakatsika eo iny mino fa zay voalaza dia ampy andinianao ampy isainanao hoe iza mo ny devoly fa mamelan'olitra anao iresaka aminao ity kandida anankiray mahafinaritra ity zay kandidako ary tonga eto aho tsy hanambarany tenako tsy haneo ny momba fa hanao propaganda io kandida anankiray io Jesosy no anarany mafy ny aleloia aleo afaina amin'ny lanitra ny tanatsika dia anao aleloia ho an'io kandida mahafinaritra io ho arosoko anao Jesosy ve hoy ny matitoko voalohany 1:20 ny anarany atao hoe Jesosy fizinao amonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany hoy ny Luka 7:10 efa tonga ny zanak'olona hitady sy amonjy ny very hoy ny Timoty 2:1 matoka tokony akaina amin'ny fakasitrahana rehetra zao teny zao tonga tety ambonin'ny tany Kristy Jesosy amonjy ny mpanota ary amin'ireny zao no lohany programa nasan'i Jesosy tonga izy amonjy anafaka amela heloka amony trano maisina ho azy efa fatotra hitondra fanafahana ho an'ny babo zao ny lazainy Jona 5:9 raha ny zanaka amin'ny manafaka anareo raha ny zanaka amin'ny manafaka anareo afaka tokoa ianareo na firy taona nanakajany devoly anao na firy taona nitazoman'ilay satana anao tao anatin'ny fahazarany ratsy tao anatin'ny ota tao anatin'ny karazam-paharatsiny vao mafaly anao ty androany ty tonga eto ilay kandida tsara indrindra Jesosy no anarany ary ny tanjona voalohany ny amonjy anao ny anafaka anao ary amin'ny ty arivo ty any raha mety anao ho dia raina ny tompo fa tsara izy halleluia raha misy olona mpisotro toka eto maniry fahafahana sy famonjena zao dia zao amin'ity alina ity ihany iovany organe rehetra ao amin'ny tenanao iovany rano amin'ny korinao anatinao ho afaka ianao migaranty zato isanjato zay fa tsy ho ty toka itsony ianao mandrakizay manomboka amin'ity arivo ty no ny herim-pamonjena io Jesosy Kristy io halleluia ny devoly ny tonga amatotra anandevo ary tena ampiditra ao an-trano maisy mpahotana fa Jesosy tonga izy hitady amonjy ny very zao ny teny mpitiavanyre mandeha tsy ny salamany mila dokotera fa ny marary tsy aviatso ny marina fa mpanota ao amin'ny fibebahana anka rehefa asolatanany ty vehivavy ray jangajanga tsy nila vavolombelona satria tratra tena asolatanany oui ny terme juridique ho an'ny mpailalana hoe flagrant délit efa vonona ny olona hitorabato azy araky ny lalàny jiosy sofa teo Jesosy lay kandida tsara indrindra nanontany azy ny olona inona ny hevitrao fa ny lalàny mosesy maniraka na hitorabato azy ary zay no antom-pisiny tony vato be ety ampelatanana itony efa mangididy ny tananay efa tena maika hitsara zay efa maika hitorak zay efa tena maika hanampatra ny atezerana izay tsy niteny Jesosy nanoratra tamin'ny ratsan-tanana teo amin'ny tany izy raha naharitra nanontany ny olona dia nahazo valiteny mahafinaritra valiteny tsy napoizina surprise tamin'ireo nametraka fanontaniana hanika niala hatramin'ny zokonjokony hatramin'ny zandrinjandriny raha vehivavy sisa tavela teo nitraka Jesosy nijery azy dia nanontany raha vehivavy nakaizy ireo ny ampanganao tsisy nanameloka anao va dia hoy raha vehivavy zay efa saika maty efa nisento efa saika nanao veloma zao hitamaso rehetra zao manao hoe tsy nisy tompoko
Hoy Jesosy, za koa tsy manameloka anao, za koa tsy manameloka anao. Mandehana amin'izao sisy zao ary asa manota intsony ho an'izay rehetrarehetra tonga eto androany. Tsy ny anameloka anao mamaky an' Jesosy, tsy ny epanga anao, tsy ny andetika anao, tsia fa ny amonjena anao, ny anafana anao, ny amelana ny fahotanao raha mety anao amin'ity arivo. Raina ny tompo fa tsara izy. Alleluia. Faharoa, programa nasan'i Jesosy ve? Tonga izy hitondra fiainana, izara fiatanana, ampitobaka fifaliana. Hoy izy amin'ny Jaona 10:10 tapany faharoa, avy aho mba hananany fiainana, fiainana be dia be. Zao ndresany amin'ny filazantsarany Jaona 9:20 aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana. Nefa matoky za mahafanareo izao tontolo izao. Io izy miteny, fiadanako nomeko anareo, tsy taka ny fanomeny izao tontolo izao ny fiadanana. Eto zany kandida zany izao hariva izao. Vonona izarany tsara indrindra ary anomeny tsara indrindra ho an'izay rehetra hifidy azy amin'ity hariva ity. Jesosy ve tonga izy anapatapaka tanteraka ny zioka nampitondrai ny devoly ianao, zioka n'alahelo, zioka ny famoizam-po, ny zioka ny ratram-po, ny zioka ny fahasopana tenana, ny zioka ny fahaverezakevitra. Gamby ianao le olona efa nanandrana namony tena fa tsy maty. Angamby ianao le efa tena ny vary lava zay mahatonga anao ny eritreritra fa ny amin'ny fisotrotoka sy zava-mahadomelona no ampilamina ny fiainanao. Satria rehefa mitambatra ireo dia toy ny mba mitangina boininy ianao dia ilay boininy kamboty. Kanefa indrisy ny fahasalamanao potika, ny tenanao afa-baraka, ary indrisy fa voatondromolotra eo amin'ny fiarahamonina ianao. Sotra n'Andriamanitra fa netiny eto amin'ity fitoriteny ity ianao androany. Ary tiako milaza aminao androany fa tonga eto izay anao antsoantso, anao propagandany Jesosy. Tsara Jesosy e! Mamonjy Jesosy e! Manafaka Jesosy! Mamela heloka Jesosy! Manome fiainana Jesosy! Manome fifaliana, manome fiadanana, mamaolana, mitondra ny zava-tsoa rehetra amin'ny fiainanao. Zay rehetra ilainao dia ao amin'ny Jesosy. Amen. Dia izay ny zavatra lehibe. Isy nanontany aho, andeha ho aiza ianao zany totra iny am-pandehanana? Andeha ho any an-drenivohitra Bongola. Anao inona any? Tsoraka foana ilay micro azafady tompoko. Anao inona any? Andeha anao propaganda ny Jesosy. Alleluia. Be dia be zavatra azo tenenina, be dia be zavatra azo lazaina. Isy an'ity ray mpianakaviana anankiray, ray volana latsaka zay, nanana problema amina miliara. Enoy tsy amanjatony a, tsy questionna roetsy a, tsy questionna roa tapitrisa any amin'ny microfinance fa 300 tapitrisa ariary. 300 tapitrisa ariary. Nanandrana namony teny izy fa tsy maty. Hoy izy indray andro, ndeha hitsoka aho. Noetiny fiarakodia dia velominy dia nitsoka izy, fa tsy fantatra hoe hitsoka ho izy. Isitrika izy. Na ho any amin'ny planeta araka efa tonga zanak'olombelona any.
fantatra noentin'ny herin'Andriamanitra avy any amina lena izy tonga tao ny fohy be akoron-drano. Tsy asan'olombelona fa asan'Andriamanitra no nitondra azy tao. Nandeha Toriteny izy, nandona ny fony, todian'ny akavia sy ny akavanana, sao dia olona mahalala azy ka napita ny vaovao sy ny renseignement momba azy tamin'ny pasteur. Jereny olona tsy fantatra, jereny olona tsy mbola fahitany. Te hitsoaka izy fa nisy nitazona azy, nisy hery nitazona azy teo ambony dabilio. Farany resy izy, nilovika izy. Saotra ny tompo fatazomin'ny herin'Andriamanitra eto ianao zao hariva zao. Efa asan'Andriamanitra manomboka eo amin'ny fiainanao sahady zany, ary manomboka ho resy tosika amin'ny fahavalonao dia ny devoly. Tsy anan-kery, tsy anam-pahefana, na ankolaka, na mivantana eo amin'ny fiainanao, satria andray an-tanana no avinao rehetra Jesosy androany. Inona no niseho? Tolo-batana izy, resy a Jesosy eo. Nanomboka tamin'iny fotoana iny, nanomezany safidiny ho an'i Jesosy. Nampidiry ny taopony, no raisiny teo amin'ny fiainany. Zavatra mahagaga, tsy mampino ho an'izay tsy nahita, tsy mampino ho an'izay tsy niata teo amin'ny fiainany. Inona niseho? Harivan'ny alahady, natongavany tao am-piangonana tao Akoron-drano, lasa izy nody. Iny alina iny, fialan-tsasatra ho an'ny nofo rehetra, fa ilay Jesosy izay kandida hoentina eto androany. Miasa andro manalina 24 heures sur 24. Anao izay mahasoso mahatsara ny fiainana izay nifidy azy. Maraina ny andro, amin'ny 5 ora, nilatsaka ny SMS tsy olana intsony, fa SMS vahaolana. Résolu tanteraka, lay question ana 300 tapitrisa ariary. Toy ny tsy nino izy, ambara-pahatongany teo amin'ny fotoana farany, nanaovany soni ny fandraisam-bola teo am-pelantanany. Ry malagasy mpiray tany razana amiko eto Tsiroanomandidy, be dia be ny zavatra mbola azoko ambara, azoko lazaina, fa ho faraparanako. Izay le safidy, izay le safidy. Fitiny mbola nohizako azo, mandresy lahatra anao, tsy le fiainana mandalo eto an-tany ihany. No tiany Jesosy ho raisina an-tanana, fa le mandrakizay, mandrakizay, mandrakizay. Fiainana mandrakizay. Zao manko ny teniny, Jaona 4:12 aza matahotra ianareo, aza mitebitebo ny fonareo, mino an'Andriamanitra ianareo, mino aiko. Zao ny toy ny ho andininy mahafinaritra io, ao an-tranony raiko misy lapa maro. Raha tsy zany dia efa niteny taminareo aho fa andeha amboatra fitoerana ho anareo aho. Dia ho avy indray aho akanareo, anjay anareo any amiko, dia any amin'izay toerako no hitoeranareko. Ka na ny fiainanao eto an-tany, alaminy, regleny, stranony, amboariny, vany problème, vany fatorany, fa le mandrakizaynao koa omeny assurance sady ianao. Fa raha miala eto amin'ity tany fandalovana ity ianao, dia ho any amin'le fonenantso, fitsarana mandrakizay. Tsisy ranomaso, tsisy alahelo, tsisy nenina, tsisy famoizam-po, tsy fandripahalemana, tsisy farmasia, tsisy eny fonja, fa fiainana mandrakizay. Anio hariva,
eto mpamaranana tsy maintsy misafidy ianao, tsy maintsy misafidy ianao. Ty fifidianana andray mandeha ty fifidianana tahaka ny fahita sy ny fantatrao hatramin'izay fa hatramin'ny ankizy kely dia afaka misafidy androany. Tsangana hoe izay ankizy kely rehetra hoe mba mitsangana hoe dia manao aleloha mafy be hoe nareo hoe misy very amin'ny sisiny ery mba manao aleloha koa avery indray mandeha isa 2 3 makatoeranareo tompoko tsy aivoko koa tsisy eo anelanela, tsisy vato fotsy hoe saranga sady fidiko Jesosy fidiko ny devoly, tsy misy an'izany. Ray ihany mba azonao tenenina kely ve le namanao io hoe ray ihany ny safidy manan-kery, tsy misy vato maty, tsisy vato fotsy. Ary tandremo mpanara-maso dia ny anjely efa eto avokoa izy rehetra amin'izao fotoan'izao. Anara-maso ho anao ao an-trano miaino tsy tonga eto amin'ity toerany ity mivantana, tsy afa-miala ianao satria efa nandre tamin'ny sofinao ianao. Ka eo amin'ny toerany ipetrahanao io, eo amin'ny fandriana izay andrianao ankehitriny io miaino afaka manao safidinao ianao, tsy maintsy mamaritra ny safidinao ianao. Ahoana re safidinao mba toy ny ahoana re, mba ohatry ny ahoana re. Nisy lehilahy anankiray atao hoe Joshua. Io lehilahy io dia nanambara tamin'ny fomba ofisialy horetany horen-danitra. Rehefa tonga teo amin'ny fotoana ny fidianana dia hoy izy miteny, raha izaho sy ny ankonako anompo an' Jehova izany. Efa tsy titsony Joshua, efa vitany azy fa zasy ianao ny antefany zany, adidy masiny zany amin'ity hariva ity. Mba ohatry ny ahoana re ny endriky ny safidiny Tsiroanomandidy mba tataky ny ahoana re ity no ataoko anaty filosateny. Ninona safidinao dia misy fiatraikany aminao eo no eo, ary misy fiatraikany aminao miandalana. Fahamarinana zany averiko, ninona safidinao dia misy fiatraikany aminao eo no eo, ary misy fiatraikany aminao miandalana. Ary hoy amana mafy, misy fiatraikany aminao mandrakizay. Milaza izany aho mba isainanao tsara, eritreretanao tsara, ary tena natolotra tamin'ny fomba tsotra izay tsy mila fandikanana interprétation fa mazava tsara ohatry ny rindrina fotsy miolotra karibiro, mba hazava aminao izay tiana ho ampitaina aminao dia ny sitrapon'Andriamanitra marina amin'ity hariva ity. Alleluia. Iroso amin'ny fifidianantsika izao mba afaka mifampijerijery fa tsy maninona, aza mifangarika fotsiny. Dia apetrao amin'ny fanontaniana hoe ahoana ny safiditsika hoe. Nareo ery amin'ny sisiny ery miondrika mijery antsika ny lanitra amin'izao fotoan'izao, filay devoly fetsika io dia mibitsibitsika ihany ao am-potitsofony sasany. Ianao ke efa be dia be ny zava-bitanao dia eo ianao iova hevitra eo ve? Averiko indray mandeha
na sanatry kadalo azy ianao tonga eto. Tianao Jesosy, miantso anao izy androany. Tianao izy, te hamonjy anao, te hanafaka anao, te hamela ny elokao izy. Ndeo faritana ny safiditsika. Aleo hitsangantsika. Tsangantsika rehetra. Nareo ery amin'ny sisiny ery tsangana daholo, tsangana daholo, tsangana daholo. Sotra ho an'izay mitsangana rehetra. Aleo atao vaky am-batolampy eto e. Sina fitsapahakevy-bahoaka aloha mba tena ho safidy mazava avy ao po no hiainga eto amin'ity toerana ity. Mety ve ny amakina am-batolampy azy eto sa tsy mety? Ao fay amin'ny lanitra ny tananao ary dia asio aleloia mafy be kosa ary e. Aleloia. Iza no hisafidy le candidat atao hoe devoly? Misy ve sanatry? Telopolo segondra fahanginana azafady. Misy hisafidy ve? Hoe za nga zay lazainareo lazainareo a. Zay teneninareo raha nga teneninareo a. Fa zao a tsy za tsy d'accord amin'izany. Tena tsy mety amiko mihitsy zany. Fa za raha ny anaranga aleoko miaraka amin'ny foana. Za mbola te hangala baton'olona. Za mbola te hiaina amin'ny fitsangatsangana sy mifitaka. Te hilomano amin'ny fanompoatsampy. Za mbola te hilomano amin'ny fisotrotoka. Za raha mbola te hamono olona mihitsy a. Za raha mbola misy afera be tsy vita koa. Za raha mbola misy omby amanjatony mila voaka avy any amin'ny faritra melaka. Sanatria ve mbola isy anao an'izany ve? Antson'Andriamanitra ho anao ty androany ty. Na dia feo farina aza no miteny eto. Lay Andriamanitra tsy mety fari-penina niraka hijoro eto androany. Anao propagandany Jesosy ilaza sy anambara fa tianao izy. Apetraka farany fanontaniana. Aza menatra manangan-tanana rehefa izay ny safidinao. Tsisy Andriamanitra hanery anao. Iza misafidy? Mbola hiaraka amin'ny devoly mandritry ny androm-piainana. Misy ve sa tsisy? Ato ve misy? Misy ve sa tsisy? Mafimafy ny tsisy ary. Ary ato aminareo eto ve misy sa tsisy? Ary aminareo amin'ny sisiny ery ve misy sa tsisy azafady? Koa ieno ana mainty rano zany. Ataontsika androso ary. Iza zany misafidy an'i Jesosy tonga eto amin'ity arivo ty? Averina indray mandeha ny aleloia, dia averina indray mandeha ny aleloia, dia averina indray mandeha ny aleloia, dia mafimafy, dia miakatrakatra, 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 miakatrakatra ihany. Verina mafy be farany azafady. Zao no hanaporifotsika ny safiditsika. Tanao rehefa mifidy miditra amin'ny trano fisainana, mandrotsaka bulletin anaty valopy, dia alatsaka ao anaty urne, dia manisy marika rano mainty famantarana amin'ny tanana. Fa zao androantsika zay fidy an'i Jesosy rehetra, aleo anatony eto aloha eto daholy, anatony eto aloha eto daholy. Tsy miroso aloha be a. Eo nareo ery amin'ny sisiny ery manatona daholy. Na any an-trano ary ianao manatona ty. Nareo lavidavitra manatona ety, manatona ety. Zay tonga eto sy eny am-pandehanana dia anao hoe Jesosy isa roa telo. Mafimafy. Manam-pahatonga ny namatsika. Mafimafy ihany. Sy na aleloia miaraka amin'ny tanana miofaofa be amin'izay azafady.
na dia tsy mendrika ho zanaka zao dia teo diao. Ataovy isany mpanompoana ataovy isany mpanompona zao dia teo. Allo tananankiroa sandratra amin'ny lanitra daholo azafady ty tamy aho raiky malalo